Inty indray ilay mpanompo tsy mahasoa. Nianatra izany isika tamin'ny taom-baovao. Manaiky ho irahan'Andriamanitra hiteny amin'ny fiangonany indray amin'izao alahady voalohany amin'ny taona izao mba hahafahantsika mianatra izany fiarahana amin'Andriamanitra amin'ny maha kristiana antsika izany. Ary teny mazava sy mivantana amin'izay tandrify ny Salamo fahafito amby 130 noraisintsika hotorina hoe, Raha manadino anao aho ry Jerosalema, aoka kosa ny tanako ankavanana mba hanadino, fa tsy hoe malemy. Raha manadino anao aho ry Jerosalema, aoka kosa ny lanilaniko hiraikitra amin'ny lanilaniko, ny lelako hiraikitra amin'ny lanilaniko. Raha tsy ianao ry Jerosalema ô, no ataoko ambony indrindra amin'ny fifaliako rehetra. Jerosalema koa ry Jerosalema. Raha ny zanak'Israely, raha ny anti-sioniste dia tonga dia hanilika an'izany fotsiny hoe oh, any Jerosalema any izany. An-dry zareo Jiosy izany. Inona no idiran'ny Malagasy amin'izany? Hoy i Yuri. Fa amintsika Kristianina, amintsika tia ny fivavahana, tia an'Andriamanitra, mahay manakatra ny sitrapon'Andriamanitra ho antsika amin'izany teny mazava izany hoe, Raha manadino anao aho, ry Jerosalema, manadino. Spécialité tsika io. Ny olombelona, indrindra fanaovanao soa izy, manadino. Hoy aho raha nodimandry ny dadatoanay fahizany. Avy minisitry ny fampianarana izy io an, avy lehiben'ny faritany izy io an, nampianatra matematika tany am-pianaranay an, hitako ny fahanterany, fadiranovana, adinon'i Madagasikara ny mba nataony tamin'ny izay maha minisitra, maha lehibe ny faritany, izay olon'Andriamanitra. Tsy fantatro raha ny lalàna no mampanadino an'izany na ny tompon'andraikitra no tsy te hahatsiaro an'izany an! Ohatran'ireny hoe lamban'ny mpiasa ireny ianao rehefa vita ny nilana anao manadino. Spécialité-ntsika io. Indrindra fa ny soa izay natao tamintsika. Dia mba te hampita hafatra avy amin'ny Tompo. Ary mino aho fa sitraka Andriamanitra izany araka ny vavaka ataon'ny Fiangonana hoe aoka ny mpanomponao izay mitondra ny hafatrao tsy hilaza afa-tsy izay sitrakao Andriamanitra. Mino aho fa sitraky ny Tompo ny hampitana amin'ny Fiangonany hoe ry Fiangonana malala ô, aza tsy mahatsiaro izay soa mba nataon'ny olona taminao. Mainka moa fa izay soa nataon'Andriamanitra taminao. Hirahirako mandrakariva aminareo io isaky ny mihaona isika. Mba manana ianao carnet dia mba soraty ao izay nataon'Andriamanitra. Manana daty. Dia soraty eo, hay tamin'ity daty ity e, tena isaorako an'Andriamanitra fa narary kibo tsy misy ohatr'izany aho. Dia nangataka tamin'ny Tompo aho, notahian'ny Tompo ilay fanafody nomen'ny dokotera, sitrana soamatsara, Aleloia! Misaotra an'Andriamanitra. Fampianaran'ny Apostoly rahateo izany hoe misaora an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Dia aza misy adinoinao e! Hoy ny mpanao salamo fahatelo amin'izany. Tokony hihirahira an'izany foana isika. Misaora an'i Jehovah ry fanahiko ary izay rehetra ato anatiko, misaora ny anarany masina. Dia tena mianara amin'ny Tompo mihitsy, mangataha amin'ny Tompo mihitsy, Tompo ô, aza avela hisy hanadino Anao ny ao anatiko rehetra, manomboka any amin'ny saiko, ny vavoniko, ny vatako iray manontolo, tsy hanadino Anao. Izay rehetra ato anatiko, tsy hanadino an'Andriamanitra. Hisaotra an'Andriamanitra. Manadino. Manadino an'i Jerosalema. Azo tanisaina io manadino io an! Fa za mpampianatra ny manome ny teny fampidirana fotsiny fa fanan'Andriamanitra, mino marimarina an'izany aho fa hampianatra anareo inona daholo le adinonareo. Inona daholo ny efa nataon'Andriamanitra taminareo? Inona daholo ny efa nataon'i dada sy neninareo? Inona daholo ny efa nataonareo tamin'ny zanakareo? Hadinony izany! Hadinony ianao! Dia hadinony ianao! Dia marary ange ny fonao mandre an'izany hoe hadino izay nataonao taminy. Mahay mihira ange e! Fa tsy hirahiraina fotsiny koa ireny fa hakana lesona. Mba ho entina hitaiza-tena hoe tsy hanadino izay nataon'Andriamanitra tamiko aho, tsy hanadino izay nataon'ny namako tamiko aho, tsy hanadino izay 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 soa rehetra azoko tamin'ny namako aho. Ny soa, ny soa, fa sao ianao hoe ka zao anie Pasteur fa misy koa ny tsy soa, dia adinoy ireny, fa ireny tsy hahasoa anao na ny olona namely anao na ianao nasiana, samy tsy mahasoa anao ireny, adinoy! Hevero tahaka ny fahotany ireny. Ny an'i Jehovah ireny hitsakitsahiny, hoy isika tamin'ny, hoy ny tenin'ny Tompo tamintsika. Mika toko fahafito ny andininy fahavalo ambinifolo ka hatramin'ny faharoapolo novakintsika tamin'ny fihaonantsika faraparany teo. Hitsakitsahan'i Jehovah any ambany faladiany izay ratsy rehetra nataontsika. Dia mba mahay manao izany koa ianao amin'izay ratsy rehetra mety nataon'ny namanao fa ianao a. Lasa tsy fanadino Pasitera a! Asa aiza ho aiza ao soratra masina misy an'izany? Manadino an'i Jerosalema. Raha manadino anao aho ry Jerosalema, Jerosalema ô! Jerosalema. Ho an'ny zanak'Israely isika, renivohitr'i Zina io, renivohitr'i Israely io, dia mahatsiaro ny renivohi-pirenena izy. Raha miresaka renivohi-pirenen'i Madagasikara izany aho, dia menatra ianao. Tena menatra ianao. Mba manana renivohitra ihany ve ity firenena ity? Tsy resaka laviny io sao lazain'ny sasany hoe manao politique pasitera. Dia aza mijery fako nareo rehefa mandeha fa tsy manao politique. Tsisy manao politique nareo a, dia aza mijery an'ireny. Vao mandalo an'ireny dia hoe misaotra an'Andriamanitra fa miangona eto ny fako. Renivohitra. Midika firenena io. Midika tanindrazana io. Raha manadino anao aho ry Antananarivo ko. Tsisy resaka fanavakavaham-bolon-koditra izany, tsy misy resaka racisme izany hoe zay indray le merina. Hum! Tanindrazako ity, renivohitry ny fireneko ity, i Madagasikarako izany lazaiko izany. Raha miteny an'Antananarivo aho dia miteny an'i Madagasikara manontolo. Ka rehefa mba mihira an'ireny ny mpihira, tsy mampaninona izany, olona avy eto afovoantany ny hira azy satria izy teto no nonina, izy teto no nahazo an'ilay tononkira, dia hirainy ireny an, hirao tahaka ny maha hira ho an'ny hein, ho an'ny tanindrazanao ilay izy, fa aza tonga dia avadika hoe za tsy hihira an'io, ry zalahy merina no lany hira an'izany. Dia iny dia rangitin'ny frantsay dia rangitin'ny amerikana dia rangitin'ny sinoa dia rangitin'izao menamena sofina rehetra izao dia manaiky ianao. Tsy te hampanao politika anareo aho fa te hampahafantatra anareo zavatra tokony ho fantatra rehetra hoe mba rehefa mba mahita an'ireny zavatra ireny dia ohatra izao hoe fako eto Antananarivo fa maninona izy io tsy mety misy miaro manala dia miady hevitra ah ka izao io androany andra tandremo kely fa ny responsable an'io tsy maintsy misy tompon'andraikitra miresaka any hoe atao sa tsy atao. Dia manadihadiana aloha fa misy resaka hoe Antananarivo izany tsy anay izany. Mahafantatra olona aho tompon'andraikitra amin'ireny sehatra ireny. Avelao fa any zalahy iny fa aty Antananarivo. Diso izany tompoko. Ilazao ireo tompon'andraikitra fa diso izany fijery izany hoe raha madio Antananarivo, madio Madagasikara. Iza ny tanàna ho alain'ny olona tahaka? Raha hiresaka an'izany hoe fanadiovan-tanàna izy any amin'izay misy azy any. Jereo an'Antananarivo izy, mba miakatra aty izy. Ho aiza nareo? Hiakatra an'Arivo. Dia haninona? Hijery, hianatra. Dia tonga any izy zany izao an, dia miteny amin'ny zanany hoe, ataovy an'arabe rankizy ny fako fa zany ny lesona azonay tany. Raha manadino anao aho, ry Jerosalema ô. Jerosalema ihany koa nefa toerana misy ny tempolin'i Jehovah. Toerana nametrahan'Andriamanitra ny fony izany ny tempoliny. Tantara Tantara voalohany toko fahafito andininy fahadimy ambin'ny folo 16. Raha manadino an'i Jerosalema ianao, manadino ny tempolin'Andriamanitra ianao, iza no adinao amin'izany? Ny fivavahana. Aza mba manadino ny andininy fahatelo na fahefatra nohirainareo teo an, lazainareo mbola ray sy reny ihany ny farany. Dia tsy mihira aho. Iza no iray le tianareo hiraina ve ray sy reny sa le voasoratra anatin'ny tononkira hoe ny fivavahana? Miresaka an'i Jerosalema, miresaka tempolin'i Jehovah, miresaka fivavahana, miresaka an'Andriamanitra izany. Hadinonao Andriamanitrao. Mampiasa ny fomba rehetra isika ary mikaroka ny teknolojia rehetra ahafahana mba mitaiza ny zanaka tsy hanadino an'Andriamanitra. Izao izaho miteny izao izao raha mipetraka tsara ny dimension teknolojika ny olona any amin'ny faran'ny tany any. Asan'ny Apostoly toko voalohany toko voalohany andininy fahavalo hoe ary ho vavolombeloko ianareo. Atombohy amin'ny voalohany fa aza maika eo nareo sao ange vao voavidy sasany mahery ity e! Ho vavolombeloko ianareo eto Jerosalema sy Jodia sy Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Mandrera izany teny izany mivantana izao tsika miresaka izao ny zanako any amin'izay misy azy any. Folahina ny teknolojia dia ampianarina an'izany tsy hanadino an'Andriamanitra izany ny zanatsika any na aiza na aiza misy azy, na any ambony fandrian'ny hopitaly aza, na any am-ponja aza ka manana telefaonina izy any fa ny telefaonina azo entina any am-ponja. Amin'izao na fantatrao olona any am-ponja miantso ny vady aman-janany ao an-trano fa manino ah mangataka amin'ny anona dia mandoa écolage kely dia mahazo ny téléphone ah mandoa écolage dia mahazo ny téléphone dia rehefa mahazo téléphone dia tadiavina ny XLR dia tsofoka ao amin'ny herijika Ankadifotsy ianao dia mandre anao direct mihaino toriteny rehefa tsy afaka mihaino direct ianao tonga any an-trano Teneno ny ankizy a, lasa miasa any province any a, tsy tafiditra fiangonana fa any anaty ala any miaraka amin'ny ragidro any a, misy telephone any a, misy tablette any a, misy afahana mikatroka mikaroka kely izay fifandraisana any anaty habakabaka any a, tsofoka any amin'ny youtube io a, jerena ny datin'ny telo janoary 2021 dia henonao izany toriteny izany. Mba tsy hanadinoanao an'Andriamanitra ny anton'izany, fa tsy hoe fombafomba indray io araka ilay fanontanian'ilay mpihevi-draharaha anankiray izay hoe, atao inona izany Pasitera? Atao inona hono ny internet? Atao inona hono ny email? Atao inona hono izany fifandraisana rehetra? Gaga be aho, olona aty Antananarivo, olona mpihevi-draharaha, olona tompon'andraikitra ao amina fa sampana anankiray matoa tonga aty anaty mpihevi-draharaha aty e! Tsy mahatakatra izany hoe atao inona hono Pasitera izany? Dia raha heviny izany an, dia akatona ny internet-tsika dia. Dia ajanona izany email izany an, tsisy ifandraisana amin'izany fa tonga aty am-piangonana dia ity neny fa izay tsy tonga aty bye bye. Aza manadino ny fivavahana ao Jerosalema. Fa ndao hiodina vetivety amin'ilay hoe fivavahana, Jerosalema, tempolin'i Jehovah. Dia tsy ho any Jerosalema isika e! Fa eto Jerosalema antsika isika, dia mankao amin'ny tempolin'i Jehovah eto amin'i Jerosalema antsika. Aiza izany? Ha? Ohatran'ny tsy henoko an! Aza manadino ny akany fotsinao anaka. Hoy ry zareo fony fahizany tany am-piandraikitra foibe hoe, Fa maninona re ity jianlahy? Fa toy izany rehefa miresaka ary tsy tafintohina amin'izany ianao a! Maninona ity jianlahy toa hafahafa io? Fa teny tsotra kely, tsisy matematika akory nataoko taminy hoe, amin'izay ny zanako n'aiza n'aiza alehany tsy manadino an'io. N'aiza n'aiza alehanao, na hivavaka amin'aiza sa inona ianao any an, vao tsy eto Ankadifotsy ianao nivavaka dia hoy ianao hoe ohatran'ny tsy ahy izany an! Ohatran'ny tsy ao aho izany an! Mandra-patoan'izay mba hoe niafarany an, enfin tonga tsodrano aho concentré ihany. Nandray tsodrano. Ary averimberiko isaky ny manao batisa io teny io aho mba hahatsapan'ny olona hoe misy an'izany ange izany fivavahana izany e! Didin'ny Tompo hoy ao amin'ny Matio toko fahavalo amby 20 andininy faha 20 hoe, 18 ka hatramin'ny faha 20 hoe, manao, ma, ataovy mpianatra. Vakio tsara io teny io a! Izy izay miteny hoe ataovy mpianatro. Ataovy mpianatra. Izany hoe izaho izay mitondra ilay fiangonana, izaho izay irahan'ny Tompo mitondra ny fiangonana, izaho izay mampianatra ny fiangonana izany manohy ny olona ho mpianatra. Ie, mpianatry ny Tompo ianao fa mandalo amin'izay ampianariko anao. Dia mpianatro izany ianao ho tonga mpianatr'i Jesoa. Dia ampianariko anao ny nofintiniko taminao aho tamin'ny 31 desambra nampierikerika anao ery aza ahoana inona moa izany tian'i dada lazaina izany hoy ny tonga teo ohatran'ny tsy ohatran'ny tsy 31 desambra tsika hoy ny sasany fa rehefa tena nanaraka tsara izy an soyez intelligent quand même hoe mba inona izany tantarain'ilay dada io izany an Mba mihaino tsara aloha dia farany ahazo hay anie zay tian'i dada lazaina e! Nofintiniko taminao any 25 taona, 25 minutes, 25 minutes égale 25 ans, ilay fampianarako ny fiangonana. Raha fintinina dia tahaka izao hoe. Ary mbola nanteriny io ary efa tonga tary amin'ny fotoanan'ny fampaherezana hoe aza zatra fotsiny e! Dia aiza nareo? Dia hivavaka izahay. Ao maninona izany mivavaka? Ka mankany am-piangonana ary. Dia rehefa tonga any am-piangonana dia maninona? Mihira! Ary rehefa mihira dia inona no atao? Zay vao manomboka mieritreritra hoe inona moa no atao rehefa mihira? Fa maninona isika aty? Inona no ataontsika ety am-piangonana? Ha? Tompo ô mba. Ha? Te hihaona hahita ny tavan'Andriamanitra. Te hihaona amin'Andriamanitra. Tompo ô mba te hihaona aminao izahay. Fa aza zatra fotsiny. Dia miady toerana andriakiaky. Hay! Amin'ny enina ianao tonga aty amin'ny fito ny miditra, bay bay ianao fa tsy mety an-toerana intsony ianao. Misy fa misy a fantôme mipetraka eo. Olona anankitelo anatin'ilay dabilio mipetraka eo fa misy fantôme dimy mbola ho avy eo. Efa ela io resaka. resaka io aho, tsy te hiresaka an'izany aminareo fa lasa mankarary fo anareo, mihaino izay indray ny an'i Pasitera. Fa ataoko anarany aho dia hoe tongava soa ry fantôme hivavaka. Samy hafa le hoe tonga maraina be ry zanako a, amin'ny efatra, dimy sasany, tsy nisakafo tany an-trano aho, dia lasa nisakafo izy, ianao le tonga teo iny. Hafa izany. Io ny entany a, fa izy lasa nisakafo aloha mba tsy ho safotra hoy izy dokotera hoe saivo misakafo ny zanakao pasitera, hoy izy dokotera rehefa miresaka amiko. Sao safotra ato dia mandeha misakafo ilay zanako. Dia raha mino ianao mandalo eo aho dia tsy fantôme io fa lasa nisakafo ny zanak'Andriamanitra. Fa tsy izany ny sasany fa tena tsy nandeha nisakafo mihitsy fa mbola vao any an-trano mihitsy aho mbola manenjy. Dia nisy zanaka nalefa mialoha dia mametraka toerana fantôme. Amin'ny fito latsaka folo latsaka dimy izy tonga, ny dekona miainga latsaka dimy izy tonga, mahazo toerana eo. Izay kosa mba mba hifampitaiza kely isika amin'izany e! Samy hafa hoa, misy zavatra samy hafa ireo an, dia mba hifampitaizana kely izany. Avelao any. Tonga aty isika, fintiniko ny fampianarako hoa, tsy manao fahazarana mivavaka fa te te hihaona amin'Andriamanitra. Izany no mahatonga ahy hoa mantsy anareo rehefa miresaka aminareo anatin'ny fanompoavana tsy miova feo aho, izany feoko izany ihany ny feoko raha miresaka aminao andavanandro aho, fa tsy hoe rehefa eto aho dia hoe dia rehefa ao an-tokotany ve manaona ry se, manaona ry oana. Non, izany feoko izany ihany ny teniko eny aminao rehefa miresaka, miresaka isika, tsy manao izany voix maninona? Voix pastorale izany, mba tsy hahatonga anao ho hafahafa rehefa tonga eo dia hoe hay, izay ilay feo henoiko izay, izay ireo vao mivavaka. Ny fiteniko azy tamin'ny 31 dia hoe soyons naturels. Izao isika izao no manatona ny Tompo. Dia mivavaka ianao ao dia izay ilainao amin'ny Tompo no tantarainao amin'ny Tompo fa tsy tsy manao litanie indray ianao Tompo mandritry ny quinze minutes mbola tsy vita ihany ilay vavaka nefa ilay nolazaina tamin'ny première minute ihany lazaina aty amin'ny vingt deux na dix minutes dixième minute mbola iny ihany mbola very tsy izany tsy izany ny fivavahantsika soyons réels izao ilaiko ny Tompo dia izay no lazaiko. Firy ianao no mbola nahita nivavaka nandritry ny dimy minitra? Nefa ny zavatra tiako angatahana amin'ny Tompo an, voalaza daholo. Fa tsy izaho tsy mamerimberin-tena. Fa ny Tompontsika tsy izy lalodalovana akory dia hoe, Tompo misaotra Anao, Tompo misaotra Anao, Tompo misaotra Anao, mbola averimberanao, averimberanao misaotra amin'ny Tompo ilay izy. Non! Indray miteny ianao dia henony izany. Mele tonton vao mampiomehy zany teny pasitera zany fa soyons naturel soyons réel mivavaka raha manadino anao aho ry Jerosalema ô aoka kosa ny tanako ankavanana mba hanadino. Inona izany hoe tanana ankavanana manadino? Amin'ny ankapobeny an, raha gaucher ianao an, dia ataovy hoe aoka kosa ny tanako ankavia mba hanadino. Aza dia aza manatra, aza mihafahafa koa ny manova an'izany. Ianao manova azy hoe, satria ianao izany gaucher, io izany tena anaovanao ny asa rehetra rehetra, mihinana ianao dia gaucher, manoratra ianao dia gaucher, manao sonia ianao dia gaucher, izay rehetra rehetra ataonao dia gaucher daholo. Fa raha droitier ianao dia io izany le misy anao io a, aoka ny tanako ankavanana mba hanadino, tsy ho hainao daholo izay nianaranao rehetra ny dikan'io, nianatra ianao fa tsisy tadidinao le nianaranao a, anaovanao izay asanao a, ahavitanao ny asanao, tu oublies toutes tes connaissances et spécialités. Inona ny dikan'izany? Raha tsy Jehovah no Manao trano dia miasa foana, tu travailles en vain. Zay ny dikan'izany. Raha manadino anao aho Jerosalema, manadino an'i Jerosalema voalazantsika teo, dia aoka mba hanadino koa ity tanako ankavanana ity, n'inon'inona ho ataoko dia zava-poana izany. Tsisy vokatra ho azo. Tsisy zavatra meilleur vitanao izany. Mijanona. Olona droitier na gaucher zany ko rehefa manao zavatra, iny le tanany manavanana azy iny manao izy, manao an'ilay izy, vita tsara araka izay nilana azy mihitsy ilay asa. Fa adinonao izany noho ianao nanadino an'Andriamanitra. Inona moa tian'ny Tompo ampitaina sy ampianarina ny fiangonana amin'izany dia hoe niniana ataonao an? Fantaro fa avy amin'Andriamanitra ireny an! Aza manadino ny Tompo ianao dia tahiny izay ataonao rehetra ary vita tsara ny asa. Amin'ny fiteniny anankiray izay hoe miasà tsara, miasà mafy dia tahin'Andriamanitra ny asanao. Mahita vokatra tsara ianao dia misitraka ny vokatra tsara omen'Andriamanitra anao ianao, Salamo fahavalo amby 120 hoe sambatra ianao fa Nohaninao izay asan'ny tananao. Fa tsy hoe ianao no niasa fa ny hafa no nisitraka azy, ohatran'ny mitovitovy amin'ilay fiteny ntaolo malagasy ihany hoe mitatatra ho an'ny rain'i Rekoto. Sao misy ray tezavy aho ka sahinareo aho. Lekoto aa! Sao dia mieritreritra an'i Tonton Rakoto indray? Tsisy Lekoto izany ato. Any amin'ny Betsileo any misy an'izany. Tsy marina an'izany? He ary eny ka, hoy izy ny Betsileo atsy. Manadino anao ry Jerosalema. Tsy ataoko izany. Raha tsy mahatsiaro anao aho, aoka ny lelako hiraikitra amin'ny lanilanitra. Maninona izany lela miraikitra amin'ny lanilanitra izany? Ha? Tsy afa miteny. Jaona nilaza an'io an, Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahavalo ambin'ny folo an, dia hoe, Aoka ianareo tsy ho tia amin'ny teny sy amin'ny lela fotsiny, fa aoka ho tia amin'ny marina. Be vava fotsiny. Ohatra hoe fasana dia je t'aime, je t'aime, inona koa izay je t'aime eo? Tsisy dikany koa ilay je t'aime lazainao fa lasa be vava ohatry ny alphabebaka fotsiny. Tsisy dikany akory ilay je t'aime tamin'ilay vadiny. Zany ange dikan'io e! Be resaka fotsiny. Ohatry ny ry zareo avy any Ambositra, Ambositra fa tsy Maty a! Tandremo kely any Ambositra misy tezitra ao a! Fomba fiteny izany a! Fony fahizany tao anatin'ny tantara, azoko azoko tarainareo fa nanadihady an'izany aho fa tsy ho tantaraiko anareo fa maninona ry zareo Ambositra lazaina hoe be resaka? Fa avelao ho eo. Samy hitiava. Ity Tompo lazaina amin'io hoe, Aoka tsy ho teny ihany izany fahatsiarovako anao izany ry Jerosalema ko. Aoka tsy ny vavako ihany no miteniteny an'izany eo amin'ny fitenin'ny Tompo hoe, Ity firenena ity manaja ahy erim-bolony fa ny fony lavitra ahy. Izany no dikan'io. Tsy tia an'Andriamanitra amin'ny fonao akory ianao. Tsy tia ny tanindrazanao amin'ny fonao akory ianao. Jerosalema isika firenena izany. Be be dia be ny mpanao politika izao. Raha ny zavatra nolazainy no tanteraka, efa paradisa ity Madagasikara ity. Ouh paradisa! Mandeha tongotra eo isa-maraina izay aho amin'ilay rehefa mba manomboka afaka ilay izy. Fa tamin'ny nivavaka trentième, nivavaka premier mbola naheno tao. Isa-maraina izay mivoaka eo aho dia misy soratra izay etsy amin'ny sisin-dalana efa mba mandalo etsy Ankorondrano nareo an, eo amin'ny coin eo misy jardin io an, dia misy coin ho any ho aty aty Ambodivona dia ny lalana avy any Ankorondrano dia misy coin dia misy soratra eo an, plaque anankiroa. Projet. Un bon projet. Amboarana lalana avy any Ankorondrano hatrany Besarety double parallèle et quatre deux fois ato deux fois ato. Efa mipetraka ao ary la présidence de la république no responsable tompon'andraikitra anao zany asa zany. Za mino fa rehefa any ho any amin'ny 2017 any aho hetsehina io. Fa zao dia apetraka. Efa ela hatrizay vao zazakely vao vao nianatra niainga tany Ambatondrazaka ho aty Antananarivo. Efa naheno an'izany hoe RN 44 hatao. Efa hita eo mihitsy ny plaque. Mandrak'ity androany. Saika vita izy tamin'ny 2003, 2004, 2005. Saika. Ohatran'ilay olona hoe mba saika hihaona aminao aho Pasitera, dia ndana mody aho fa saika hihaona ianao izany. Tsisy an'izany saika hihaona izany. Mba te hihaona aminao izay Pasitera, dia mihaona isika. Fa raha saika hihaona dia mody aloha ianao. Dia ohatr'izany ny olona manao raharaha ao izany an, dia olona manao imolotra fotsiny izany fitiavan-tanindrazana izany an, saika mba ataoko le lalana, saika mba hasoaviko le vahoaka, saika mba ataoko izay hampiadana ny vahoakako eto amin'ny fireneko, saika, saika, manana théorie indray izany tsika izao hoa saikisme no anarany. Fiteniko ity ary faharesen-dahatra eo anatrehan'ny Tompo hoe, Raha milaza ianao fa tia an'Andriamanitra nefa tsy tia ny tanindrazanao, mpandainga ianao ka ho tratry ny Apokalypsy toko fahavalo faharoa amby roapolo andininy fahavalo. Vakio izany efa any an-trano ao 22 huit. Raha milaza ianao fa tia ny tanindrazanao nefa tsy tia an'Andriamanitra, l'inverse. Mpandainga ianao. Tsy marina akory izany ianao tia ny tanindrazanao izany. Intérêt fotsiny ianao mba milazalaza anao ity tanindrazana io fa tsy tia ny tanindrazanao marina ianao. Tsy avy any amin'ilay maha ianao anao, ilay ivo maha olombelona anao. Izay ilay fo hoy isika fa tsy ilay zavatra mitefy kelikely ato izany atao hoe fo. Lazain'ny baiboly. Tsy eo akory izany hoe fo izany amin'ny baiboly. Fa ny maha ianao anao, la personnalité, persona, hoy ny nianatra azy. Ny maha olona anao mihitsy no itiavanao an'Andriamanitra. Fantatra mihitsy amin'ny ataonao hoe tena personnel chrétienne mihitsy io. Manana personnalité chrétienne ilay olona. Raha misy olona ao amin'i Kristy dia olona vaovao izy fa tsy hoe vava vaovao izy. Taloha izy mpiteny ratsy amin'ny molony, zao izy fa mba manao aleloia ry kristiana hono izy avy ato, miainga avy ato, zany fitiavana an'Andriamanitra avy any anatinao any, loharano avy any anatinao any, hoe tiako ny Tompoko dia hita amin'ny ataonao amin'ireo tanindrazanao ireo izany. Tadidio tsara tompoko, zany ny ahy fampianarako zany, fintinina le tantara hoe ny fampianarako tsy hoe ny voalohany tanindrazana égale le sary tongotra ankavia. Tsia, ny voalohany tanindrazako dia ianao. Io olombelona malagasy, io olombelona monina eto Madagasikara io izany tanindrazako izany. Raha tiako izany Andriamanitro dia tiako io olona tanindrazako io. Fa esory eto daholo ireo olona ireo dia lazaina hoe tanindrazanao io sary tongotra ankavia io. Inona maha tanindrazana an'io? Ny olona ny tanindrazanao voalohany dia no hasoavinao. Dia avy ao amin'io tany nametrahan'Andriamanitra anao no hanosoavanao azy. Trandrahanao ny volamena dia tsy alefanao any Chine akory dia ianao no mahazo ny vidiny. Fa trandrahanao ny volamena dia arotsakao amin'izay tokony handrotsahana ny vidiny, mandoa ny hetra tandrify an'izany ianao mba hahafahan'ny anankiray tsy mitrandraka koa mahazo mahazo soa avy amin'izany fitrandrahanao volamena izany satria tanin'ny Malagasy aty Madagasikara ity fa tsy anao irery. Trandrahanao any Andramena, ino moa ny anarany io? Nanomena anarana tsara tarehy bois de rose dia nakanao taratasy dia namidy dia naloanao ny tandrify an'izany ao fanjakana mba ahafahan'io olona io mandia lalana tsara satria ery ataony hoe izany vola ho azo amin'ny Andramena izany hono ny hanaovana ny lalana, izany no mahatonga an'io lalana io tsy mety vita fa tsy mety mirotsaka ilay vola avy any amin'ny Andramena. Voatery ny pasitera eto daholo ny antokanay, maty sosotra koa le pasitera. Raha manadino anao aho ry Jerosalema, aoka kosa ny tanako ankavanana mba hanadino. Raha tsy mahatsiaro anao aho, aoka ny lelako hiraikitra ny lalaniko. Raha tsy ianao Jerosalema ô, no ataoko ambony indrindra amin'ny fifaliako rehetra. Tandrifiny tsara amin'ny androntsika izany hoe premier dimanche de l'année izany an! Raha tsy nahavita ny premier janvier tsara ianao an, azo recuperer-na tsara izany androany. Premier dimanche de l'année androany. Dia hanao fety be ianao mba hifaly an! Dia ilay fety izany ataonao an, fety mendrika an'Andriamanitra. Izany no dikan'io. Fety manome voninahitra an'Andriamanitra fa tsy hoe tsy eo moa ilay ankizy noraisina fa rehefa avy eo holazaiko azy ity. Mba lazaiko anareo ihany, tsy hoe hanolo-tena ho mpiray-fanasan'ny Tompo mihitsy aho pasitera ny trois janvier. Aza matahotra aloha fa tsy mianjera fa izaho mitazona azy. Misy mangovitra manko nareo rehefa manao ohatr'izao an! Maka aina eo mba tsy ho vizana any mitsangana, sao dia tsy fantareo koa izany teknika izany. Vita soamatsara ny nandraisana an'ilay zanako ho mpandray fanasan'ny Tompo. Loza fa tao amin'ny IFR izy nahazo trano hifaliana. Ilay loza, tsy hoe ilay fifaliana no loza, fa henoko, za ao hoy zareo ambany ao, fa ny hira ao tompoko tsisy an'izany hoe Aleloia zany. Le voalohandohany le voalohan'ny sakafo iny ihany an, ohatran'ny mbola misy le hoe mifaly ary sakaiza fa nahazo latabatra vaovao. Fa vao manomboka ny sakafo aho mitsangana amin'izay no manao karaoke sy ny karaokia de ey e de ny hiran'i ry iza sy iza avy no hirainy eo an, alalahana amin'izay ny toerana, izay mahatonga ny sasany tsy de sahy makao satria tsy de tia makao satria kelikely io tena de tsisy Hein? Tsisy inona moa izy? Jereo dia mody tsy mahay eo. Tsisy piste andihizana ary ny dia mihitsy hoe dia fiderana an'Andriamanitra Aleloia! Anao aza eo rehefa avy eo. Fa dihy tsy manjary. Zanakao vavy no mandeha eo anoloanao eo, dihy tsy manjary no atao. Dia ianao ve dia hijery an'io? Toy ny hifaran'ny dans tonton, hifaran'ny ry dada, mivoaka any an-tokotany midofoka sigara, ilay zanaka mandihy atsy, manao dihy tsy manjary, nefa avy noraisina mpandray fanasan'ny Tompo. Ny hira fiderana efa feno amin'ny tenin'ilay zanako hoe, raha hijery an'ity telefaoniko ity ianao dada, tsy hahita afa-tsy Jesosy ianao ao. Hira izany e! Tsisy hira tsy tadidiko ny anaran'le le zalahy izy io anaran'le zalahy le mpihira tsisy an'izany ao tsisy fa hira sy fiderana efa be dia be maninona raha reny nandihizana e sa tsy mety mihitsy le fifaliana raha tsy hoe ry tsy tadidiko intsony koa le anaran'ny zalahy e. Raha manadino anao ary Jerosalema. Manomboka ny taona isika, izay lazaiko anareo tamin'ny premier janvier, mianatra isika izany mba tsy hanadino an'Andriamanitra, tsy hanadino ny fivavahantsika, tsy hanadino an'i Madagasikara, tsy hanadino an'Antananarivo, tsy hanadino ny tanindrazanao, mpiara-monina aminao, maha tanindrazanao an'i Madagasikara io. Ho tahin'Andriamanitra ny fiainanao anaka, ho voninahitry ny izy rehetra.